Efa hainao zay fa mamolava, mitifitra jamamanga, mamono tena amin'ny toaka gasy. Carméléon Madagascar et Institut de Beauté Ravintsara France vous présente Point Carré. Mamolava, zahay mamolava. Salut salut e! Miarahaba antsika jiaby jiaby izay manaraka Point Carré, Nathan Gabrina avy eto ty. Na avy antsika Ilaoeky Balaoasy araka aminareo fainareo. Tonga soa eto amin'ny Point Carré Nathan Gabri, mpanakanto malagasy fa mipetraka ny agny ivelany agny izy ary tafatafa hiaraka amintsika ny eto amin'ny Point Carré ny mombamomba Nathan Gabri ary ihany koa ny tantaranao sy lamoziky. Za ndraiky mozika ma zany fa dia raiky letry za mbô tankibo tany. Mamako tsy miheno lamoziky zany, mamako tsy makafy lamoziky zany fa zaho mihitsy zany rango zay fa tia mozika donc zay fa rango zay ary mandrakizay. Zaho moa zany tena anaranakay feno Nathanael Gabrielo, oh andraso apodiko, Nathanael Gabrielo, de boaka amin'io zany nazahoana an'le Nathan Gabri io, azonao. Izy koa mba afaka tantaraigny ho an'ny mpizahantsika Nathan Gabri mahakasika ny inspiration amin'igny hira hoe Mamolava igny. Mamolava igny zany tena marina izy iny tantara misy amin'ny fiainan'ny Malagasy maro andavanandro surtout olo tamin'ny quartier-nay teo de nangala inspiration za boaka tamin'ny hira hitako tamin'ny tiktok tao namboariko de nisy naboakako iny de efa elaela izy zay naboakako fa taona raiky zay de voilà zao izy de hitanareo. Ino ifandraisan'i Nathan Gabri sy mpanakanto Shaoboana? Shaoboana zany temps-be-nay izy io e, de Tess zany zandrikelinay. Ho an'le olo manontany tsisy farany surtout nareo amin'ny commentaire reny no hitako. Karakôry ma le venao? Papako zany tonga de zô za vao miteny an'zany mahitsy aminareo jiaby jiaby papako Zafison Gabriel. Tsy koa nareo tonga Majunga ao hitanareo CHUP Zaga io. Voilà. Zay nareo zanaka Majunga maharaka tsara. Nathan Gabri efa managna album? Efa namoaka album za tamin'ny 13 mars tamin'ny herintaona tamin'ny 2023 tamin'ny anniversaire-ko ma zany album frantsay izy io. Tena tsy nasiako communication, tsy nasiako ino mihitsy fa navoakako toa ze maharaka maharaka, ze tsy maharaka fa raha zao vao maheno de afaka mandeha mitsofoka nareo amin'ny plateforme de musique na amin'ny youtube any hoe Nathan Gabri et un titre ny misy 12 titres izy ao album matsiro zany. Firy ny hiranao zegny ny efa niboaka ny amin'ny fotoagna zao ty? Haa maro hirako zay eh! Tsy efa mandeha ta 300 na maro même plus n'zany satria Maro be koa manko hiran'ny artiste soratako sy ny sisa de maro dia maro ein! Ino no azo lazaigna hoe hitanao fa nampiakatra lazanao teo amin'ny sehatran'ny mozika? Nampiakatra lazako manko zany aloha voalohany indrindra cov cover nataoko ireny, za nanaonao cover teo de nisy problème ma zany zaho ndraiky artiste anakiraiky zay satria za tsy nangala autorisation taminazy, En plus n'izany koa mbola nisy problème koa amle olona anatin'ny commentaire ao mifotofototra hoe oh koa anao mafy mamorona ny anao mamorona ny anao nefa za fa ela namorona de hitako nampiakatra laza ny akay après amizay ny mamolava iny de izy hitanareo iny de zay fa za oa tsy malaza zany. Ndao tsika mba hitsangatsangagna ho anao manokagna aiza ny destination des rêves ny amin'ny fiaignananao? Destination de rêve nakay ndraiky aloha zany rango zay Roma, Rome Italie e, fa Mila mitady destination vaovao fa za vao tany tamin'ny herintaona teo, matsiro any e! Nareo izy koa te hijery Vatican zany, matsiro any e! Niaraka tamin'ny mamako za tany. Taxi B, toujours garder l'esprit de la fête. Nagnakory ny fihetseham-ponao tamin'ny voalohany hoe niakatra sehatra zay? Ah fihetseham-poko voalohany, magnino ma za folo taona aty aoriana vao mipody masaky miakatra sehatra? Tsy adinoko anareo tamin'ny akademik Sakadivato tao iny e! Nohorakorainareo za tao e! Nohorakorain-dreo zaho, nampalahelo kely mihitsy za tambonin'ny scène teo, nasain-dreo hoe miala eo e, miala eo e! De tena niala amin'ny ankitiny za tsy vitako hirako anaky telo reny, fihetseham-poko tamin'izany hira voalohany. Nalahelo zaho. Tsy nasaky niakatra sehatra za fa naratra tanatiko tany. Zao za vao mipody masaky miakatra sehatra io. Tsy adinoko iny nareo tamin'ny Akademika Ankadivato tamin'ny 2014. Ary nanao koa ny niafarany iny groupe G5 iny. Humm zay ndraiky mifanaraka tsara, zay ndraiky G5 mifanaraka tsara tsisy problème tsisy ino fa hoe za hiverina hoe hiverina tena ho raha amin'ny groupe ao sarotsarotra. Donc za tsy hiteny hoe za tsy hiverina tsony satria G5 nefa zay dimy e, reo zao trio de G5, G5 c'est G5 vao tsisy anakay G5 tsisy an'i Badio, tsisy an'i Larry, tsisy an'i Mahery, tsisy an'i Tojo defa tsy G5, reo vao raiky to miala defa tsy G5 donc G5 G5 fona. Zay mbola mifanerasera tsara, Mahery zao any any la Frantsa any koa izy, zay matetitetika mifankahita. I Bajo moa zany anisan'ny tena miresaka be aminakahy tsisy farany, mbola mifanerasera tsara mihitsy zay. Ankoatra ny mozika, ino koa ny talenta zegny hainy hoe miafigny nefa anagnanao? Talenta ah tsy ka misy talenta amin'ny resaka cuisine. Rô za mandoky amin'ny ankitiny chef cuistot mihitsy zay hitanareo toy zay tiana lokilokisitsika hitanao izy hum. Tsy malahelo an'i Madagasikara misy tonga? Aa malahelo an'i Madagasikara revo any ivelany, tena malahelo io koa, io mihitsy ara mahatonga antsika tonga eto amin'izao satria malahelo mafy mihitsy, tanàna ke pourquoi tsy alahelo. Efa manambady Nathan Gabri? Aa Nathan mbo tsy manambady ndraiky aloha e, za ndraiky zany za ty tsy genre na olo mifidifidy hoe job sa malandy fa Antena moko zany fa somary fa jobojobo ein! Magogo angitangita volo ty, matetika zany manintona mason-tena malandilandy folapolaka volo reny, fa zaho miteny anareo fa zaho maro le tsaiky tsaiky jobo tiako, sao de nareo sauf tsaiky jobo reo na tante koa manavakavaka na tante ary manavakavaka zany eny hum. Ka mba ino ary ny ataontsika hoe vinan'asa ny projet ny amin'ity taogno ity? Projet ko amin'ny taona ty hamoaka clip aloha za satria za manko olo tsy mamoaka clip mihitsy, ny anakay toujours zaka mandeha ho azy karaha an'io fa hamoaka clip zaho mety hiakatra sehatra encore plus zany e, plus n'le teo aloha de hitety firenena maromaro koa angamba raha ohatra ka hoe azo atao, zay zany mba ny anatin'ny projet. Ny ankoatra izay, izy koa mba afaka zarainao ho an'ny mpizahantsika koa Nathan Gabri ny mpanakanto gasy telo na vahiny izay ny mba tianao hiaragna hiasa koa. Mpihira tiako hiaraka hira aminakay aloha zany raha ohatra hoe mpihira gasy voalohany le meilleur des meilleurs amin'ny mpihira gasy jiaby jiaby Lion Hill de faharoa fa hainareo foana zokibetsika iny Bibia! Lelay manambola big MJ. Raha vazaha ma zany de tiako olà ndreky gazo. Ok basy e! Ka iza koa artiste telo, gasy sy vahiny, zegny ny tegna ankafizinao? Za moa zany za tsy de tena misy hoe artiste hoe za zany tsy mankatia olo fa mankatia hira satria revo anao mankatia olo ka raha misy zaka ataon'io olo io tsy manjary lasa tsy tianao izy exemple omeko anareo amizany za raha ohatra anareo zao mankafy Nathan Gabri Ka raha ohatra Nathan Gabri manano zaka focus tsy tianareo tsony Nathan Gabri lasa tsy tianareo hirany donc za zany za tsy mankafy artiste fa mankafy anle art zay avoakany zany hoe le sanganasany de za revo hira gasy tsara de efa miheno zaho revo hira vazaha tsara de efa miheno zaho fa misy olo zany azonareo miteny hoe anaky telo ao moa zany misy an'i Washnates ao misy an'i Big Jim Da de ao misy an'i Washina wabsha obwana de raha vazaha ma zany izy tsika tsy hitady hafa ein, PNL, Tiakola, Gazo. Eto amin'ny farany, ino mba ny hafatra anao ho an'ny mpankafy? Hafatra ho anareo mpankafy, ankafizo hirako koa za fa hitanareo amin'ny lalana aza rarahina fa hirako foana henoy aminareo any, ankafizo mandrakizay Nathan Gabri de hirako ankafizo fa zaho aza ankafizina karaha zay foana anakay maro be nouveauté reo ho avy ato ato De araho foana, aleo le kanto tsika ndro mikoriana karaha rano fa le vata-tena tsika ambilao any. Veloma de gros bisous tsika jiaby jiaby am manaraka koa za fa teo ein. Nathan Gabri teto am point carré ahh! Yeah. Mamolava, zahay mamolava, mamolava, zahay mamolava, mamolava.